Nous récentes flouages républicains tenant ni la papa n'zakana ya flouan juanjo tanura panjara viam ni se achasa samiaf fionan nous karakara un programme national fiagine zen novena tink tour lalan faïndinja fizarana chaikev. Ni juste amni fan lourena luka wanjo startup misa siv ni atrian famajanan tam la fifanana la pitch 3-2-1 by fiarin na tote ni vato ni vulan octobre yankun fluan republika anja zuelan joan na aswam tovan am fanarakam filan nyur nasan ijo tel vuluan tam ni fifanana niu. Si vous voulez, nous vous avons dit que nous avons fait un travail qui nous a fait un pulton, nous avons fait un travail qui nous a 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 fait un Andrian nous fait notre équipe aïe n'ambe full yach ken ya pa valndala nam la lau viva football U17, karakaren fait à l'abja viva, na l'arjbisi à la camisa kusa nou anatante jan zay a pa valndala mzay, enem kenza na kamasu ambouni. Tu gagnes ton fan mais ça comme notre on a tenu fait pas l'embavement à tenir à bout classique de à ce qu'obtient un jeu à narrexani à tenir faire un chèque les fans à titre que t'as dit à toi on a tenu à l'ouate une bavode et nanou canani à taper quand je m'arrête à t'amener à la tenue yon on a tamé le temps nous rappelera à t'aimer la papa zakana y a vlou ni flou ni république en brazil fion en caracren programme national fierina zena nouvelle ding qui a tout l'année indrindra fizarana traikefa teo amin'ny filo andrazoel sireo tanora ampandrara satria raha malala fa dia mialohan'ny filoam-pirenena azy dia mpandrarana andritra ny taona maro ny filoan'ny repoblika andrazoel fanadiadiana. Malagasy ofy business meeting by fiarina fionana fifanankalozana tory lalana no natao teto amin'ny lapampanjakana ihany filoany maraina teo ny filohan'ny repoblika andaniny ireo tanorampandraraha manodidina ny 70 kosa ankilany mpandraraha avy amina orinasa madinika sy salatsalany voasolo tena teto avokoa ireo sehatrasa rehetra fifanankalozana tamin'ny kitsipo ny fampizarana sy nitondran'ny filo andrirajoelona antraikefany tamin'ny taona maro na tanorampandraraha azy natokako mihitsy ny androandroana mba hahafahana mifandinika mifanoro lalana mifampizara ny trakefa mifampizara ihany koa ny viny ary indrindra mifijerevana ny fomba ahafahana manampy anareo tanora zay zany amin'ny akapobe any zavatra ataontsika zaho aloha tena ampitiavana lehibe no andrasako aminareo a satria ny fifampiresahana ny fifanakalozakevitra ny fifanampiana zay no zava-dehibe amin'ny fiainana amin'davanandro io a na io anivon'ny tokantrano a na io anivon'ny fiarahamonina na io anivon'ny firenena hifampizara ihany koa tsika androany ny expérience satria fantatrareo a fa za de mpandrara alohany na filohan'ny repoblika ny tenako nandrara ary zay expérience zany tiako zaraina aminareo ihany koa satria amin'ny fiainana ray manontolo dia matetika tsika nanareo mety tratran'izany voalohany a ny olan'ny tanora aloha dia ny tsifisiny ny lalam-bola hoe ahoana moa zany no ahafahana miinvestir amina projet anankiray faharoa a dia matetika ny tanora ihany koa dia sous-estimen'ny ny olona eo amin'ny fiarahamonina na manana projet tsara toy inona ary ianao dia tonga dia akiviny ary zay ny milova antsika ny toetsaina hoe zany ve dia andeha zany ve dia ety tsy possible ny mampirehisira an'izany zavatra zany tsy possible ny ahomby an'izany projet anao zany zay zany ny faharoa fahatelo a dia ny antony lehibe namoriko anareo eto androany matetika ny tanora tsy misy miely matetika ny tanora tsy dia hita ny fitondram-panjakana loatra zay ny zava-misy dia zay no antony ivirintsika androany fianakalozana hevitra dia zay ihany koa no tiako resahana aminareo hoe nanao programme anasa isika nanao an'ilay hoe fiariana
bahoitina anapina ny tanora efa betsaka no ome olazaiko ny antontaniro sy rehefa avy eo ny atetika asa izay mivatsinjany fiariana izany fa mbola betsaka ihany koa nefa ny tokony ho atao tokony misehatra angambany a alalahana bebe kokoa amin'izany sehatra fanampiany fitondram-panjakana ny mpandraharaha tanora izany antony mahavory antsika eto androany a dia mba te hiaino anareo a mba te anampy ianareo ihany koa tena kitsipo an satria fantatro fa mila ampiny ianareo fantatro fa betsaka ny tanora te hivoatra amin'ny fiainana fa ny eo fotsiny mila haintsika manavaka tsara samihafa no hoe manangana orinasa sy mahafantatra ny tena filain'le olona ao amin'ny fananganana orinasa zany hoe samihafa no manana sensana leadership ny créativité ny vision ary mila anana ihany koa ny olona tsy morativy fa mila olona zany tena manana résilience be a dia manana foi finoana finoana ara-panahy fa finoana ihany koa amin'ny zavatra izay ataony za manokana zay koa mihitsy zavatra rehetrarehetra ataoko dia ananako finoana izay dia fitiavana fitiavana amin'ny zavatra ataonareo dia rehefa mitambatra izay zavatra rehetrarehetraray a dia mahomby ny zavatra rehetrarehetra atao ka za moa zany nyfaniriko dia mba aomby ianareo a mba hiréussir ianareo a dia zay ny nakaiky ny tapakandroko androany mba hitafatafana sy dinidiniana aminareo a ahafahana ihany koa miaina aminareo ireto tanora reto kosa ny fampizara tamin'ny kitsipo ny olana sedrainy amin'ny fandraharana izay ataony ny ara-bola ny ara-pitaovana ny pitsopitso ny ara-panjakana sy ny fikaroana lalambarotra dia opportunité iray a netiko ilay izy a anehona ny projet ako na hoe ao amin'ny textile ary ilay izy a indraindray tsinitsiniavin'ny olona dia tiako ny projet ako a tiako inoko ny projet ako a ary tiako koa horen'ny filoham-pirenena hoe misy tanora miezaka eto madagasikara fa tsy mangataka fotsiny ny hevitra ao mihitsy no entinao directement hoe amin'ny filoham-pirenena tsy misy mpanelanelana izany hoe tena hevitra ao no voapitanao any amin'ny filoham-pirenena miaino izy a ary après tonga dia nomeny vaaolana sy nampanantena ihany koa izy hoe mbola hisodiniana ny momba ny orinasa tonga teo voasa manokana moa zany tenako androany a anatrika an'la fifanankalozana natao tamin'ny andriamatofoloha izay isaorana anazy manokana satria fotoana nafana namelabelatra sy ataoko hoe nampiseho anazy ny nare ny difficulté iainan'ny mpandraharaha tanora eto amin'ny firenena amin'izao andro zao ohatra hoe ny accès amin'ny financement a na ny concurrence ny importation izay tena ataoko hoe mibahana be eto amintsika dia zay ny tsy afahanay a misaligner amin'la concurrence na produit importé zany hoe tenako manokana zao nangataka mise en place na politika na protectionnisme intelligent tsy hoe akory hoe tsy hanavatra entana tsontsika fa mila jerena hoe inona daolo ny produit fini tokony afarana sy tsy manamaivana an'la industrie locale ohatra dia faharoa nangataka koa ny tenako hoe raha mety a dia aloha mba mitady na investisseur na orinasa eto Madagasikara afaka manodina an'la akora brut ou produit matière première fini utilisable ho an'ny industrie locale ankoatr'ireo olana sedrain'ny mpandraharaha nolazain'ny filoha Andry Rajoelina ihany koa fa anisan'ny fanalahidy ny fahombiazan'ny fandraharana sy fampiroboroboana ny toekaren'ny firenena iray ny fanomezana vahana ny mpandraharaha ao aminy ary ndraisiny ohatra tamin'izany ny ao Maurice sy Senegal amin'ny akapobeany rehefa mitombo ny orinasa dia mitombo ihany koa ny olona miasa rehefa tsisy ny orinasa dia tsy misy ny olona miasa zay zany mazava-dehibe any hoe ilaina amin'ny fampirisihana amin'ny famoronana asa rehefa mandeha manao mitsidika ireny a manerantany dia matetika amin'ny firenena tena mandroso dia ny firenena izay misy mpandraharaha avy ao toerana tany Senegal zao ohatra dia misy lalàna mihitsy any ny ao Maurice koa zao misy lalàna ny ao Maurice zao a ny orinasa ao dia tsy maintsy actionnaire ny maurisianna voavaka mandraharaha ny olona avy any ivelana mety eto amintsika ve zany sa tsy mety réflexion ny any a Senegal dia matetika ny
na mina vana be mitsy ao izao tsy mba hiezaka tsika izany amindran-dalana toy ny Sénégal na hidépasser en Sénégal satria ny an'i Sénégal na dia ny ankamaroan'ny orinasa dia ny Sénégalais avokoa no manao anazy. Misy ny vola mitentina 70 000 € atokana nanampiana ny mpandrara amin'ny alalan'ny programa nasionaly fiariana nambaran'ny filohan'ny repoblika ihany koa fa nahafahana mijery fomba hafa anampiana ny tanorampandrara manerana ny nosy ity hetsika malagasy youth business meeting by fiariana ity satria ny fampiroboroboana ny orinasa dia mitondra famoronana asa sy firoboroboana ny toekarem-pirenena. Fa tao aoriany ny fionan'ny filohan'ny repoblika tamin'ireo tanora mpandrara malagasy eto amintsika dia nisy ihany koa ny fanolorana loka ho an'ireo sivy niatrika ny famaranana tao anatin'ilay fifaninanana pitch 3-2-1 by fiariana notanterahana teny Ivato ny volana oktobra lasa teo. Fampitaovana mifanaraka amin'ny filan'ny orinasan'izy ireo avy no nomena ireo telo voalohany tamin'izay fifaninanana izay ary ho an'ireo orinasa enina tafaitra kosa tao anatin'ny dingana famaranana dia notolorana vola mandina ny 10 000 ariary fanadidimy ary vola tsiferana eo amin'ny sariny iando razarehibe. Orinasa misa sivy samy manany maizy azy avy amin'ny sehatra asa samihafa: fambolena, fandrona sakafo, fanodinana, asa tanana, tontolo iainana, filandrara. Nandray anjara tamin'ilay famaranana ny fifaninanana natokana ho ambandrara natao teny amin'ny CCI Vato nandritra ny hetsika Forum Emergence Madagascar ny volana oktobra 2023 no notolorana tosika avy amin'ny fitondram-panjakana androany tetỳ amin'ny lapam-panjakana Iavolo naneho ny fahavononany anampy ny tanora ny filohan'ny rajoelina satria tsapany ny sakana amin'ny sehatry ny fandraharana toy izao. Ny ainga avy tamin'ny filan'ireo mpandrara no natolotra ireo telo voalohany tamin'n'ity fifaninanana ity mba hahafahan'izy ireo mampiroborobo ny orinasany. Ao a ny kaliko izay misehatra eo amin'ny agriculture manao ny production na complément alimentaire pour les bovins. Quand on a un pitch ar nomena fitahiny dia ny olana tamin' izany a dia ny tsy fahampian'ny fitaovana dia androany izany izy sya hotolorantsika ny broyeur marteau 16 marteau multiple fonction mélangeur de provande avec moteur électrique ny machine granulé avec moteur électrique ihany koa mba hahafahany mampiroborobo ny orinasany a ary zay zavatra zay vokariny a dia omena lalam-baritra izy a ho an'ireo ombo vavy berinono izay efa nafaratsika ihany a dia ny fanjakana ihany izany ny client voalohany a ao ihany koa ny orinasa manaraka manao sakafo maro ao anatin'izay a manao chips banane, chips patate sy ny maro isan-karazany dia tsy amin'ny fitaovana ihany koa izany izy ireo a dia nomena bateuse, four électrique, machine à pâte électrique, si séchoir à fruits et légumes, mba hahafahan'zareo mampiroborobo ny orinasany. Eo ihany koa ny footbox izay manao ny service digitalisé ana livraison ana sakafo. Dia ny tsy ampy tamin'izy ireo izany tamin'izay ny teny izay a dia hoe ny fitaovana hoentina manao livraison dia nomena moto anaovana livraison anankidimy izy ireo a mba ho professionnel ihany koa. Nomena toana rabola 10 000 ariary kosa ireo mpandrara enina tafiakatra tamin'ny dingana famaranana. Misy ihany koa ireo tanora mpandrara nomena lalam-baritra avy hatrany ahafahan'izy ireo mampitombo ny ambainday ny fandraharany. Na izay manao restauration dia nomena prime ihany koa izy ireo afaka mandroso etỳ a fa ankoatran'izay
dia nomena box ihany koa zany a ao amin'ny kianjan'ny Barea omena nareo ny lakile amin'ny herinandro dia rehefa misy fety ao dia efa manana ny box nareo ihany koa nareo zany a ao amin'izany kianja ny Barea izany. Ny expérience zaraina dia ny hoe ny olana zay a ny ainanareo dia olana ny ainako ihany koa satria matetika ianao na manana tetikasa mahomby azy dia ny olana tsy misy mifamatsim-bola dia ny zavatra iainanareo zay ny ainako dia ozy za androany hoe amma tanora amma filoham-pirenena dia mbola nampy bebe kokoa ary tena anoana tanteraka anareo tanora mba ho modely eo amin'ny fianakaviana nareo a mba ho modely eo amin'ny fiarahamonina mba ho modely mpandraharaha malagasy a satria tsy maintsy ampiana ny mpandraharaha malagasy a ho ampiana ny tanora ianareo zay efa manana orinasa mba iroborobo a ny orinasa zay a tantaninareo. Tsy maintsy mifanampy sika, tsy maintsy mifanohana ihany koa. Tsy reto tanora efa mitantana orinasa na mpandraharaha misontry reto ihany no ahazotoana fa naneho fahavononana anampy bebe kokoa sy anohana tanteraka ireo tanora tehitra amin'ny fandraharana ny filohan'ny repoblika mba hanatrarana ny tanjona amin'ny fampiroboroboana ny indostria eto Madagasikara anatin'ilay tetikasa One District, One Factory. Lafim-baovao hafa eo amin'ny vaovao ny trangam-piarahamonina tsy voavoalohany no voasarengotra amin'ny araharaha fanolanana zazakely ilay raim-pianakaviana sahabo enimpolo taona izay monina etsy Mahalavola andorany fotsy nanolan'ilay tovavy kely a roa ambin'ny folo taona efa nentina tamintsika tato anatiny fampalalam-baovao malalina. Tovavy kely iray monina etsy Mahalavola andorany fotsy hatrany ary isan'ireo efa nanaovany orangahin'ny filandratsiny ity no andeha arahantsika atao anatin'ity fanadihadiana manaraka ity tamin'ny fahasivy taonana izy ny ainy izay fanolanana izay voalaza fa noho ny tsy fananany iray aman-dreny vola no tsy nany anjehana izy ireo ity rangahabe tsy mataotody ity tamin'izany. Ny andindinin'izay ho tanteriny Anjelina Martina eo amin'ny sariny Sasylvain. Tsy ilay tovavy kely roa ambin'ny folo taona no taterina taminao tato anatin'ny fampalalam-baovao ny viva omaly any no efa niara ny fanolanana nataon'ilay rangah lehibe teny Mahalavolona andorany fotsy raha ny fantatra taorian'ny fijoroana vavolombena nataon'ny tovavy kely iny sainypotra ireo efa voany io raim-pianakaviana sahabo enimpolo taona io isan'izany ity tovavy kely ity mpiraimonina tamin'ny iray mpianakaviana io ihany sivy taona izy no naolany io rangah io rehefa tsy tao an-trano ny ray aman-dreniny no nararotiny ilay raim-pianakaviana ilay zaza. Naolany tao an-trano tao ny filozony fotifotsy nasory ny patalohako telefony nampidiriny tamiko telefony izay rehefa tonga rehefa misy olona ao an-trano dia asory ny tao foana nefa za tamin'izaho mbola kely tsy mahalala ninina mihitsy rehefa misy rehefa telefony amin'izay a rehefa hoe fafantany fa akaiky tonga aminay dia asory dia miala tao amin'izay. Noho ny fanaintainana tamin'ny vatany no nandrisika ity zazy ity hitoroka ny lozana azo azy tamin'ny ray aman-dreny raha ny fitantarany noho ny tsy fananany ray aman-dreny ilay zaza fahefana ametraka fitoriana makasika ity raharaha ity anefa dia zary vitavita ho azy ny eloka vita ny orangah lehibe nanao ny fanolanana io. Fomba ahoana izany fitondrana anazy amin'ny dokotera nefa ny dokotera tsy maintsy anontany hoe izy nyty ity maintsy karakara nefa mamanay tsy manavola hitrinana any amin'ny hitrinana azy any amin'ny polisy. Takaitra mafy no sady raiki-tapisaka mandrakizay an-tsain'ity zazy ity ny nahazo azy mila ndraisana fepetra ny tranga mamoafatoy izao raha ny fanehokevitra ireo mpiraimonina rehetra eny Mahalavolona andorany fotsy ihany. Mandry tsy lavo loha ihany koa ireo manana zazavavy kely eny amin'ny manodidina ankehitriny raha ny fitantaran'izy ireo hatrany. Mbola ny kommune andorany fotsy hatrany no resantsika ato anatin'ity fanadihadiana manaraka ity saingy kosa ny fifandraisana any amin'ireo firenen-kafa i Madagasikara no firenena voalohany eto amin'ny ranomasimbe indiana manana kommune aravavy amina kommune any Etats-Unis dia ny kommune andorany fotsy izany maro ireo fepetra takian'ny firenen'zareo bekintana hoy hatrany ny fanazavana indrindrindrindra moa eo amin'ny lafiny politika. Miavaka ihany koa ny fiara-miasa amin'ny firenena io satria dia miompana kokoa amin'ny fampivoarana amin'ny maha-olona sy ny fanatsarana ny fahaiza-manao tsy takan'ny mahazatra raha ny fanazavana hatrany. Fanadinsa Sylvain sy Anjoniaina Martina.
Tel tona no namola volana ni fifanarana teo anivon'ny kominina Andorana Fotsy Atsimondrano sy ny kominina Linden any États-Unis no dventiny ezaka ankehitriny lasa mpiravavy ny kominina nanomboka ny herinandro teo ary dia hiody vokatra ny mponina Andorana Fotsy raha ny fanazavana. Io ny fanarahana voalohany vita eo amina kominina eto Madagasikara sy ny kominina any États-Unis tsy toy ny mahazatra fa dia hiavaka ny endriky ny fiaraha-miasa. Tsy dia mitovy amin'ny firenena hafa ny toetsainy. Ny frantsay sy ny chine zany mety tsy mitovy aminazy e. Tsy de tena amin'ilay mangata zavatra roatra ny zareo fa ny anazy any le mahatonga an'ilay olona ho self sustain ho afaka mivelatra makanompana bebe kokoa amin'ny fampivelarana maha-olona ny an'zareo a fa tsy de miankina any amin'ilay hoe tsy mananjavatra ianao de omeny. Ny amerikanina tsy tena zay ny toetsainy fa ny anazy hoe inona ny eo ampelantananao a de anao miara-miasa tsika fahanao tsy mangataka kosy droaty fa ihany dia efa afaka mivelatra ao anatin'izay. Zay mahatonga ny hoe ny fampiofanana ny fahaiza-manao zany a no zavatra azo tsapahitanana sy zavatra tena ho atareo anatin'izany. Ary ny ville chinoisny avy any amin'zareo no misinspire egal zany ny anazy ny fomba fijerina ao anatin'izay. Fepetra maro no tsy maintsy nofenoana vo tonga ho mpiravavy i Linden sy Andorana Fotsy ho hiatra ny fanazavanina fifananana ihany koa no natao ary ny arahana tamina firenena afrikana mampiasa ny fitenim-pirenena anglisy. Tsy maintsy manome manseho manifeste le kommune malagasy zay te ahazo jumelage any amin'zareo de anjaranay no mijery hoe iza ny kommune metimety a mifanakaikikaiky amin'ilay tanàna ao anatin'izay. Ny condition zany a de mila misy tovitovizana mifanakaikikaiky na nombre de population zany na ny esprit ao anatiny de izy a mila zay mampiravavy anazy amin'ny ankapobeany. De fa manina ny kommune Andorana Fotsy? Kommune Andorana Fotsy a de raha ny fahitako azy a de anisan'ny kommune mihetsiketsika dinamika zany ny responsable ao aminazy de mahita hoe hazo atao tsara no miara-miasa ary ahafahan'ny kommune Andorana Fotsy a mivelatra sy mahomby kokoa amin'ny sehatra. Tsy ho an'ny kommune Andorana Fotsy ihany fa i Madagasikara mihitsy arak'izany no higoka tombontsoa amin'izao fifanarahana izao. Fantatra ihany koa fa efa andalam-pikarakarana amin'izao fotoana ny fifanarahana kommune iray hafa eto Madagasikara amin'ny New York ao États-Unis. Feraky ny fampitam-baovao navoaka ny ministeran'ny asa ny asam-panjakana lalana sosialy ny zoma 20 April avy izao ny datin'ny Idil Fitra na ny famaranana ny volan'ny Ramadany araka ny namafisy ny fikambanana silamo malagasy. Araka izany dia andro tsy fiasana kanefa andraisaka rambo io andron'ny 20 April io manerana ny tanin'ny repoblikan'ny Madagasikara. Eo amin'ny pejin'ny fahasalamana no anonizantsika avy hatrany ny fampahalalam-baovao ny infirmiera sy ny mpampivelona antsoina hoe paramèdy no misana ny 80% ny fandraisana tanan'ireo olona trabony eny amin'ny tobim-pahasalamana manerana nosy tsy ampy anefa anisan'izy ireo tarika manerana Madagasikara raha mitaina amin'ny fenitra napetraky ny sampandrarahan'ny firenena mikambana misanina ny fahasalamana na ny antsoina hoe OMS zany. Ankoatra ny tsy fahampinisa dia misedra olana ihany koa izy ireo indraindray amin'ny fanatanterana ny asany isy noho izany ny fampion nasionala ireo infirmiera sy ireo mpampivelona andiniana ny tontolo ny asan'izy ireo ny alarobia sy ny alakamisy ho avy izao. Ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka amin'ny alalan'ny fitaliavana sanany paramèdy na ny DIFP eo anivon'ny ministerany miaraka amin'ny mpiara-miombonantoka no anatanteraka izany raha ny fanazavana izay arahantsika tahaka izao. Nianga tamina processus maromaro ty dialogo nataontsika ty a dia nanomboka tamin'ny analyse situation misy eto Madagasikara dia ireo analyse ireo namoaka tematika anakiefatra zay ngeza be zay tsara hodiniana. Voalohany amin'izany momba ny resaka fampianarana fampiofanana ny infirmiera sage femme manaraka izany ny resaka leadership sy gouvernance ny resaka loi et législation momban'ny zareo a dia ny fahatelo a ny fahefatra ny resaka condition de travail zay iainan'ny zareo a any amin'ny toeram-piasana misy an'zareo tsirairay avy any ay tsara marina tokoa tsy fitakina ny zavatra ataontsika fa olana ny tadiavintsika filazana ny zava-misy tsy maintsy fantaritsika fa tady vaaolana amin'irenytsika ary ny tena tanontsika hoe ametraka paikady mazava mba hanatsarana ny tolotra ara-pahasalamana misy eto Madagasikara ny tena tanontsika fa tsy hoe hanaratsy anazy akory.
Vavao ny fanatanjahantena miemitra kosa amin'ny 17 volana aprilo avy izao ny fara fisoratana anarana ho an'ilay fifaninanana ara-panatanjahantena intermedia 2023 karakarain'ny lavitry ny mpanao gazety noho ny fangatahandreo avy any amin'ny fatra no anton'izay fanemoran'izay raha nambaran'ny komite karakara. Amin'ny fahenin'ny volana meo avy izao no anomboka ity fifaninana ity, ahitana sokajy basketball sy ny baolina kitra izay lalaovin'ny olona fito. Ny andinin'izay mbola rahantsika amin'ny Andriana Martina sy Sasylvain Atrany. Iray eny an-kianja fanehoana firaisankina eo amin'ny samy mpanao gazety mpiasan'ny haino vakijery manerana ny nosy ny fifaninanana ara-panatanjahantena intermedia 2023. Tafatsangana ny komite mpikarakara ahitana ny olavitry ny mpanao gazety, ny UGSM fikambana ny mpanao gazety ara-panatanjahantena ary ny Job ny mpanao gazety vehivavy mpilalao baskety. Efa nisokatra ny 7 aprily teo ny fisoratana anarana ho an'ireo orinasa gazety sy fikambanana mpanao gazety andray anjara amin'nyity fifaninana ity ka itoy hatramin'ny 17 aprily izany hoy ny komite mpikarakara. Misy nefa ny fangatahan'ireo namana mpanao gazety samihafa na ny fito an-toerana na ny avy any amin'ny faritany dia ny hoe tsy tratra ilay 17 aprily fa hiemotra kely io dia ny komite mpikarakara nandray ny fanapa-kevitra fa hoahemotra ny 17 ny volana avrily zany zay fisoratana anarana farany ho an'ny handray anjara amin'ilay lalao tanterahana izay amin'ny kianjan'ny Barian Mahamasina. Ny daty ihany koa dia nahemotra ny fahin'ny volana meo avy izao, izao ny hoe tontolo andro zany amin'ny fahin'ny volana meo io, manomboka ny fifantsanana mandra-pahatonga n'ilay lalao famaranana dia ny kianjan'ny Baria no handraovana izay lalao zay. Taranja roa no ahafahana mandray anjara anatin'ity fifaninanana ity, eo ny baolina kitra lalaovin'olona fito na ny fota 7, eo koa ny basketball mixte. Etsy amin'ny kianja Barea Mahamasina no anatanterana ny fifaninanana manomboka ny 6 May izao raha ny 4 May kosa no atao ny fivoriana teknika raha ny fanazavana hatrany. Mikasika ilay lalao Viva football kosa izay karakarain'ny televiziona Viva androany no fantatra hoe ekipa 6 folo hiatrika ao anatin'ny lalao ampavalon-dalana. Nizara roa ny kianjany lalaovana dia tetsy Andralanitra sy tetsy amin'ny Akamasoa ho an'ny andro fahatelo ny fifantsany sambondry ny ialana amin'ireo mety fifanarana izay tanterahan'ny ekipa mpiray vondrona. Ny alarobia sy ny alakamisy avy izao kosa no mety anatanterahan'izay ampavalon-dalana izay ny amin'ny kianjan'ny Akamasoa. Atrany Rotsy Kristel ny sarny Ifchany. Andro fahatelo amin'ny fifantsanana isambondrona ny Viva football U17 androany, lalao 6 folo no tanterahina ka nozaraina kianja roa no nanaovan'izany. Amin'ny ankapobeny na dia efa misy azy ireo atao hoe ekipa raraka dia mbola tonga ihany aloha izy namarana an'izay lalao an'izay ary izay mihitsy moa ny zavatra ohatrany hoe disiplina napetraka ao anatin'ilay izy dia hisaoran'ireo ekipa 20 izay navitan'izay dingana fahatelo tao anatin'ny fifantsanana izay tamin'ity androany ity. Ity anio ity tokoa nisy ny fizarana roa an'ny kianja, nisy ny teto amin'ny Akamasoa dia etsy Andralanitra etsy ambany ny anankiray. Ao anatin'ny calendrier moa izany endrikana mondial izy ity dia ny andro fahatelo natao miara-mizotra izay lalao izay ka dia izay ny antony nampisan'ilay hoe ny 6 folo ekipa 6 folo any amin'ny Akamasoa, ny ekipa 6 folo any amin'ny Belanitra moa izany ao anatin'izay. Dia eo izany tsisy tsony ny kontikonty na hoe kajikajy ataon'ireo ekipa fa samy miezaka ao anatin'izay atao hoe azakazaka iakarana any amin'ny ampavalon-dalan'izay. Marina fa ny alarobia sy alakamisy ho avy izao no tanterahina ny lalao ampavalon-dalana ka lalao 4 atao ny alarobia ary 4 ny alakamisy. Ny fito lalao rehetra tao amin'ny andro fahatelo ny fifantsanana isambondrona sy ny vokatra feno ary ireo ekipa tafita isaky ny vondrona dia afaka rahainao ao amin'ny La Quotidienne Viva football U17 androany sy rampitsoalina amin'ny 8:50. Anivozantsika ny fampalalam-baovao ireto maresaka avy any amin'ny faritra ireto mbola anasanana ao hatrany ny anaraka izany a fa mi fotoana eto indray isika ho amin'ny rahapitso ao anatin'ny fampalalam-baovao hatrany velona tompoko. Efa vonona amin'ny fiatrehana ny fifidianana ny antoko TGV distrikana parafaravola taorian'ny nametrana ny mpikambany biraomo sokatra amin'ireo komina anatin'ny distrikana parafaravola fametrahana ny rantsamangaika any fotiny ity napetraka teto parafaravola ny sabotsy 5 aprily teo. Izany hoe zany nitanjana zany dia tena
mipetraka tsara ty amin'ny fotony ny antoko afana miatrika an'ilay fifidianana. Zany dia zay ny anton'ilay ny firenen'ilay androany nanomerizana ny toromarika amin'ny famiatrana an'ilay rafitra le bureau élargie au niveau-ny commune sy any anivon'ny fokontany hatrany amina quartier. Zay zany ny tanjona zany. Iray ihany ny tanjona ho an'ireo fikambanana tsotra miara-dia amin'ny filoha-rajoelina sy ny antoko TGV. Aorian'ity fihaonana amin'ny mpiray antoky atao parafaravola ity hisy ny fihaonana tahaka izao miaraka amin'ny fikambanana tsotra miara-dia amin'ny filoha Andry Rajoelina. Miaraka tsisy mifanilikilika fa dia miaraka miasa hatramin'izao aloha ny fikambanana sy ny antoko TGV. Izany a dia porofonay fa faran'izao isika ataonao izao dia amorindray izahay ny fikambanana rehetra zay mpanohana ny président Andry Rajoelina atao anatin'ny distrikana parafaravola. Ka eto izahay TGV atao anatin'ny faritra loatra mangory indrindrandrindra fa ny distrikana parafaravola dia mangataka anao président mba hilatsaka mba hanohy ny fotodrafitrasa sy ny fampandrosoana zay ataonao amin'ity tanindrazana malalantsika ity. Fa izahay TGV dia vonona ary joro anatanteraka ny adidy ampandany anao amin'ny fifidianana. Hitohy eto amin'ny distrikana Ambatonazaka ny fametrahana ny rantsamangaika ny fotony ny antoko TGV iarahana amin'ny biro ny fandrindraparitry ny antoko TGV alaotra mangoro. Efa taona maromaro lasa izay no efa nanomboka hitana andiana tanora milalao ny skate teto taolanareo tapitanàna. Araka voalazandreo tanora ireo dia any amin'ny faritra lalantara manodidina ny faritra Libanona no filalaovan'izy ireo rehefa amin'ny fotoana tsy fianarana sy amin'ny fotoana tsy mahabetsaka ny fiara mifamezivezy. Hita ihany koa izy ireny eny an-dalana eny indraindray ka mety ahina ampisy ilozam-pifamoivozana. Manoloana izany dia nisy ny tsirikevitra teo amin'ny mpiara-miombina antoka amin'ny kommunina taolanaro sy ny fikambanany mpilalao skate teto taolanaro amin'ny anorenana toerana manokana na skate park manamorina ny torapasiky ny fokontany amin'ny Paris manakaiky ny bron fokontany ihany koa ka mirefy 5 metatra ny alavany ary 10 metatra ny sakany amin'izao voalohany izao. Fa matsimbola avy amin'ny mpiara-miombina antoka avy eto an-toerana dia ny Unimat ankoatran'ny surf dia isan'ny lalao ara-panatanjahantena sady tafiditra amin'ny fampiroboroboana ny fizahantany ny skate ka anao mafisiny be ny tanàna fa tafiditra ihany koa izao fanorenana izao amin'ny fanajariana sisin-dranomasina amin'ny Paris eto taolanaro izay efa novolavolain'ny kommuna efa ela. Anaty dia toerana misy any arovan'ny kommuna noho izy zany misy an'ity fandrosoan'ny fasika be ity izay manolotra ny lalana ka misy any toerana izay tokony karakaraina manokana. Ity toerana ity ihany koa dia tafiditra amin'ilay programa fanajariana ny tanàna ary efa nanomboka tamin'ny taona raiso arivo ny tenanay izao mahabe ny tanàna moa zany efa nanomboka karakara an'ity ary mbola tazantsika zany ireo ban zay napetraka tamin'izany reto filao reto a sy ny toerana zay nojariana fanokomana ty marakaboron'ny ranomasiny a Paris matovity kanefa moa zavatrehetra moa dia manana ny fotoanany avy ka dia manomboka tokoa zany zao ny tetikasa famirina dia tiskate parka aty zany no lasa aloha mity fanajarena ho toy zay fa natao tamin'izany taona maro lasa. Ny zoma teo no natomboka ny asa fandrenana ny skate park eto amin'ny fokontany amin'ny Paris taolanaro. Nandritra fotoana io ihany koa no nanolorambe ny tanàna sy ny mpiara-miasa aminy fa nitso hoentina hamenoana ny tafo izay simba nandritra ny fandalovan-drivotoza. Nahazo medaly volamena avokoa ireo atleta ny orinasa fanalamanga nandray anjara tamin'ny fifananana semi marathon championnat de Madagascar andihany fahatelo. Teo amin'ny sokajy veteran lehilahy dia Ludovika no namiratra rahaina ny kosa no teo amin'ny sokajy senior vehivavy ary Santatra no teo amin'ny sokajy junior lehilahy. Fantatra teto fa misy adimy mianadany atleta ny orinasa mpanjakana fanalamanga no hiaro ny voninahitry Madagasikara amin'ny Jeux des Iles. Saika nahitana ny solotena ny fanalamanga avokoa ireo taranja ara-panatanjahantena indrindra fa nisehatra nasionaly. Na any amin'ny sport de grand terrain ohatra ny football na amin'ny sport de petit terrain na amin'ny basket na amin'ny sport individuel dia samy toanany ary samy mietsehatra any amin'ny catégorie élite daholo na pro league na NIA na aty amin'ny senior open ohatra tony dia tena tsy mikely soroka izy ka dia isaorany anao andriamatotale general.
Nandritry ny fandraisan'ireto atleta tamin'ny fomba ofisialy teto Antsirinala misy ny foibeny orinasa no nilazany talay jeneraly ny fahavononany orinasa amin'ny fanohanana ny tanora eo amin'ny sehatry ny fanatanjahantena. Anisan'ny ezaka goavana hoentin'ny filoham-pirenena ny fanandratana ny fanatanjahantena eto amin'ny firenena ka mandray anjara biriky amin'izany ny orinasa mpanjakana fanalamanga araka ny fanazavany talay jeneraly eto amin'ny orinasa. Miara-panareo izay misaotra anareo ihany koa amin'izany atao hoe fitondranareo ny fanion'ny orinasa ary nazahoantsika vokatra tsara dia tsara izany. Ankoatra ny loka sy ny medaly azon'izy ireo tamin'ny federasiona dia nitolorany mpitantana ny orinasa fanalamanga valopy misy lelavola avokoa ireo atleta sy ny staff teknika ho fampirisiana azy ireo hatrany hanao ny tsaratsara kokoa.